Ao anatin'ny fanavaozan-drafitra tanteraka amin'izao fotoana izao ny tafika malagasika, anisan'ny tanjona amin'izany ny fametrahana ny fandriam-pahalemana maharitra manerana ny nosy. Tao aorian'ny faritra atsimo dia any amin'ny faritra avaratry ny nosy ny ministra ny fiarovam-pirenena ny jeneraly Rakotonirina Richard amin'izao fotoana izao mijery fotony ny zava-misy any an-toerana. Vola ravoavy sy tsiry Rakotoarso. Nao mofisy ny ministry ny fiarovam-pirenena ny jeneraly Rakotonirina Richard nandritry ny fionana tamin'ireo miaramila sy ireo tompon'andraikitra eo anivon'ny zandarimaria ao Antsiranana ny andraikitra sy ny vokatra andrasana amin'ny kômandy ny faripiarovana sy fandriam-pahalemana ZDS mba hisy vokatra azo-tsapahitanana ho an'ny vahoaka malagasy. Naseho tamin'ny fomba ofisialy tao ihany koa ny kômandy ny faripiarovana sy fandriam-pahalemana ankarana ZDS ankarana ny jeneraly Jean-Rouge Fitzgerald. Ny ZDS dia rafitra vaovao manolo ny faritany miaramila teo aloha ka ny ZDS ankarana arak'izany no miandraikitra ny fandriam-pahalemana amin'ny faritra avaratry ny nosy izay eo ambany ny fitantanany governoran'ny faritra. Nandritry ny fionana no nitondran'ny ministra ny fiarovam-pirenena fanazavana mahakasika ny fandrosoany ny fanavaozan-drafitra misy eo amin'ny tafika malagasy sy ny vokatra izany amin'ny fiainam-bahoaka. Nisaotra ireo solomavam-bahoaka avy any atsimo sy ny vahoaka any koa ny tena ny nandritry ny fandraisam-pitenenana no ny fifanomezan-tanana nasehon-dreto farany sy amin'ny ady amin'ny tsy fandriam-pahalemana tany an-toerana. Nankasitraka ireo miaramila nampandry fahalemana tany an-tsimo izy izay nahitana miaramila avy anatin'ny ZDS ankarany. Nazavainy ihany koa fa ny fametrahana ny deuxième bataillon d'infanterie de marine any an-toerana dia mba hananana tafika afaka mihetsika avy hatrany manoloana ny tsy fandriam-pahalemana eny an-dranomasina sy ny fiarovana ny sisintanin'ny Madagasikara. Nitsidika ny infirmerie de garnison Antsiranana ny delegasiona notarian'ny ministra ny fiarovam-pirenena nijery ireo fotodrafitrasa sy fitaovana misy ao an-toerana. Izy ireo noho ny mahazava-dehibe ny fahasalaman'ireo miaramila sy ny ankohonany. Rehefa vita izany dia nijery ny zava-misy ao amin'ny hôpitaly miaramila Antsiranana izy ary nihona sy nankahery ireo miaramila mpitsabo misehatra eo anivon'ity hôpitaly ity. Nankasitraka manokana ary nidera ny ezaka vitan'ireo mpilatsaka tsitrapo misy 350 ny tenany noho ny fahafohizantenan'izy ireo tamin'ny ady tamin'ny COVID-19.